Fanambarana iombonana ben'ny tanàna sivy ato amin'ny distrika ny Faratsio. Izay ben'ny tanàna sivy manerana distrika ny Faratsio. Fifidianana solomamahoaka taona 2020. Mivoatra isan'andro ny toetra rà ary mihamafana ka ahina dia ahina ny sian'izay korontana izay aorian'ny vokatra ofisialy izay havoaka ny hasesesiny CNI. Nanao fanambarana andriamatoa Roland Ratsiraka tanio fa tsy azo ekena io vokam-pifidianana io ka mangataka ny confrontation ny PV izy ireo araka ny lalàna velona eo anivon'ny CRMV. Tsy marina hoe ilay kandida numéro 3 no lasa alohan'ny kandida numéro 4. Ny kandida numéro 3 moa marina fa kandida ny filoham-pirenena izany hoe ao anatin'ny Irmar ka izy no mitarika any an-toerana amin'izao fotoana izao amin'ny salanisa 330 faingo 550 isanjato ary faharoa ihany koa ny kandida numéro 4 izay mitarika amin'ny salanisa 330 faingo 550 isanjato. Etsy ankilany ihany koa ramatoa Lalatiana dia mitaraina mafy dia mafy ary tsy manaiky ny vokam-pifidianana izay. Milaza izy fa ilay kandida numéro 3 zany hoe Ramilson dia tsy nanara-dalàna ary nangala bato nandritra an'izany fifidianana izany. Toy izao ny publication izay nataony tao amin'ny compte Facebook ny roa andro lasa izay. Isaorako lalandava ny avo ao ambony fa tafapetraka androany teo anivon'ny SRMV Faratsio daholo ny fitoriana na requête rehetra mikasika ny tranga hosoko tsy ara-dalàna ary kolikoly nandritry ny andro ny fifidianana solombavam-bahoaka teto Faratsio. 20 ny totaliny, izany hoe makasika ireo birao fandasam-bato miisa 20 miparitaka manerana kaominina samihafa eto anivon'ny distrika. Miandry ampitoniana isika mazava tsara daholo ny profo nampanarahana ireo fitoriana ireo. Ny dingana manaraka mazava ho azy dia ny fametrahana ny fitoriana eo anivo ny fitsarana avo mbana lampanorenina na ACC izay hany tompony teny farany mikasika ny fitsarana ny raharaham-pifidianana. Ny asan'ny CNI dia vokatra vonjimaika ihany résultat provisoire mazava ho azy fa miankina amin'ny didim-pitsarana ACC izany famoanany vokatra tena izy résultat définitif. Mahazo matoky isika vahoaka mpifidy fa hiadatra amin'ny farany isika mba hivoaka ny tena marina rehetra. Tsy emotra misy na ray segonja aza amin'ireo fanenjehana mavaivay sy fanaratsehana feno vakalana izay vohizina kehitriny. Fantatro raha teo koa fa tsy tena hoe Faratsio ihany no enjeu amin'ny raharaham-pifidiananay iny fa tena ady ny mpanohitra misy amin'ny mpomba ny fitondram-panjakana. Hanyka dia naovana angaredina misy ny tena miditra ntsehatra ary tena mirongatra mihitsy ny kaonty fako fa tsy fampihemotra fa tsy ampihemotra antsika izany. Vo maika aza isika izoro aza tinoina tsy omen'Andriamanitra fanahy osa isika fa fanahy ny fankehirezana sy ny fitiavana. Farany isika dia tsy mpanao barofo ny lalàna ara-dalàna ihany no raina fa tsy lalàna ambany tany araka ny resaka foron'ny mpifanandrina akory. Tompon-daka manera tany amin'ny famoronan-dresaka ny mpanohitra eto Madagasikara. Mba toko tanteraka itsika. Izay ny publication natao ny raha nisy roa andro lasa izay fa tandroany ihany koa izy dia nanao publication nitondra video izay nataony ben'ny tanàna tany Faratsio ka hoy izy hoe tsy afaka andainga ireo olom-boafidy rehetra ireo ary mizoro vavolombelona ny zava-nisy tao Faratsio. Ny marina tsy mba maty, mizoro isika na inona na inona fanenjehana sy fanaovana tamabe noho ny fankalana sy ny kajikajy politika hiady hatramin'ny farany. Iave hiady voantsika isika kosa angina. Raha nambarany reto ben'ny tanàna reto mantsy dia nisy ny fizarana kafe, nisy ny fizarana hena fahefany izay nataon'ny kandida numéro 3 zany hoe Ramilson nandritra ny fotoam-pifidianana sy taorian'ny fotoam-pifidianana mba ho fankasitrahana ireo rehetra izay nividy an'ity kandida numéro 3 ity ka nahazahoan'ny fandresena. Fa ity ary raho ihany ilay video manaporofo izany rehetrarehetra izany.
Fanambarana imbonana ben'ny tanàna sivy ato amin'ny distrika ny Faratsio. Izay ben'ny tanàna sivy manerana distrika ny Faratsio, izay ao anatin'ny kominina sivy lanim-bahoaka tao anatin'ny fifidianana Mangarahara tamin'izany andro zany, dia manao izao fanambarana izao ary miray feo fa be de be ny tsy fanarahan-dalàna ary manameloka ny osika ary ny kolikoly nataon'ny kandida larana fahatelo natolotry ny firaisankina nandritra fifidianana solombavam-bahoaka ny 25 Mei lasa teo izahay. Ohatra betsaka nitranga nandritra izany, de ny fifidianana ny mpifidy nozaraina vola sy nozaraina hena fefany sy kafe rehefa avy ny fidy izy ireo. Nisy ireo bulletin précoce, maro ny bureau de vote nahitana olona sady président ny bureau de vote no délégueny kandida larana fahatelo. Betsaka koa mpikambana ao ny bureau fandatsam-bato olomily na hanaovan'ny ekipa ny Ramatahora de tsy mahateny. Ohatra ireo asesera mpijery ny anaran'olona anaty lisy mpifidianana raha vao mahita hoe olona hifidy any lalatiany de averiny zareo ary nazainy fa tsy anaty lisitra izy ireo. Nisy fifidianana vato nataon'ny kandida larana fahatelo sy fizarana vola nandritra zany fotoam-pifidianana 25 Mei lasa teo izany. Ampitsaivina koa fa maro ireo herisetra ny mpomba ny kandida larana fahatelo no nanateraka izany. Taony fandoroana ny trano indrometaona ny mpomba ny lalatiana teny Dango isaky ny avy nanao mitinina teny atoerana. Taorian'ny Iragasy ny talohan'ny fifidianana zay mpiragasy nalainy kandida larana faharoa dia notaroany zareo ny sefokotany avy any amin'ny fokotany ambondrana kominina Faratsio. Nisy ny fanatrana olona teny amin'ny kominina Mianarivo natao mpomba ny kandida larana fahatelo zay nihiditra hopitaly lehibe mihitsy izany olona tratrany ratra nataon'ny herisetra izany. Ao koa ny filazana kabary ampabe maso fa anaovan'ny faty izy ireo zay mpomba ny kandida larana fahatelo raha vao ohatra ka misy ny fahalaniny ny kandida larana faharoa de lalatiana izany. Mijoro vavolombelona izay be ny tanàna fa maro ireo ekipa manohan'ny kandida larana faharoa no rahonan'zareo a sy no ampiororony. Rahonany ihany koa ny mpianatra eny amin'ny oniversite Soavinandriny izay zanako Faratsio faroany izay a mifidy any lalatiana fa tsy mifidy ny kandida larana fahatelo. Tany Mianarivo dia norahonan'ny kandida larana fahatelo mivantana ny tompona ndraiky mpanjakana zay tsy mety manohana azy fa mahaly fatony izy rehefa lany. Na izao izy efa misoratena ho lany zao azy de mitohy manao Ramatahora sy mampiorooro manerany distrika miaraka amin'ny ekipa mpombazy amin'izao fotoana izao. Ampitsaivina ihany koa fa efa nangalabato le rangaha kandida larana fahatelo io tamin'ny fifidianana ny taona 2020 fifidianana solombavam-bahoaka ka izay no tso nanana ny Faratsio ben'ny tanàna satria nisy ny fifidianana ben'ny tanàna tamin'izany ka izy anisan'ny kandida ben'ny tanàna nangalabato ka tsy nahatanteraka ny tanjona zay nataony satria tratra ny alabato nataony tany Matsinjo Mampiavana kominina Faratsio ary io fifidianana mpifidy mandritra ny fifidianana io a de efa fanaony rehefa misy ny fifidianana izy ihany keo efa nylatsakofidiana matetitetika. Singanina manokana ny teny vinanonona andrezao fifidianana solombavam-bahoaka izao zay nahitana fangalaram-bato sy osoka betsaka maro isan-karazana. Tamin'ny kominina hafa ihany keo dia teo anelanelan'ny 200 ka hatramin'ny 100 ny elanelana ka tsy mitombona ny hoe manana 200 izy amin'ny elanelam-bato any avinanony zay lazainy fa nahalany azy. Ka noho izany de toerinay amin'ny herinay manontolo ny ankeriny sy ny ambolehetra ary ny atsijay nataony kandida larana fahatelo ka miantso izay ny tompona andraikim-panjakana rehetra sy ny tompona andraikitry fifidianana eto amin'ny firenena sy ny tany ny Repoblika Madagasikara mba andray andraikitra sy anao fanadiadianay fotony mba ampamaripotitra sy apotra ny tena marina amin'izay fifidianana solombavam-bahoaka aty amin'ny distrika ny Faratsio izahay. Izahay mahalala ny zava-misy ity fotony sy aty atoerana ka afaka milaza tsy ampiambana fa tsy taratry ny safidim-bahoaka mihitsy ivokatra ninny ekipa ny kandida larana fahatelo aparitaka aty amin'ny distrika ny Faratsio sy manerana ny Madagasikara io. Ambafisinay fa tsy nisy faneriterena natao taminay ben'ny tanàna fa tsy hitrapo tanteraka
ny nanaovana izao fanambarana ankitsipoha sy ampitiavana izao. Ary manamafy koa zay fa tsy nisy ny ramatahora na ny tsindribokotra zavatra maro samihafa tamin'ny sefoky tany, fa ny tena zavanisy marina no tantaraina nandritra ny zavatra nitranga tamin'izay fifidianana solombavam-bahoaka izahay. Izahay dia mba toky tanteraka ary mino fa handinika akaiky ireo tranga eo anatrehany lalàna manan-kery eto amin'ny tany Repoblika Madagasikara manoloana ny fandikan-dalàna rehetra entina eo amin'ny tompony andraikitra miaraka amin'ireo mpirofo ny mpitsara ao anatin'ny senia sy ny asese zay miandraikitra mivatana zany fifidianana zany, ka afaka anitsy ho amin'ny vokam-pifidianana tena izy sy maneho ny tena safidim-bahoaka marina ato amin'ny distrika faratsio, ny distrika amin'ny faratsio zay mindrandra fampandrosoana mivantana mandritra izao fitondrana dimy taona ho avy izao. Sotra tompolahy, sotra tompoavy avy aminay ben'ny tanàna sivomirahalahy ato amin'ny distrika amin'ny faratsio amin'ny kômina sivy. Sotra tompo. Ny tena marina dia tsy nampoiziny zareo iny faharesena teo iny, tsy nampoiziny, tsy nampoizindry lalatiana sy ny tariny zany, satria nantena be zareo, satria nozara koveta nanao asa fanasoavana be dehibe nandritra ny fampirezakevitra. Ny tsy fantany izy ireo de hoe inona nataon'ilay kandida mpifaninana azy nandritra ny fotoana tsy nateo an'ny lalatiana ny vahoaka misaina, ary fantatra izy ireo hoe iza ny olona teo foana nandritra ny fotoana rehetrarehetra zay tsy fantatry matamin'ny lalatiana sy ny mpomba azy. De farany izy ireo a nanantena fahatany fa handresy tamin'ny fividianany kinanjy izay ny zava-misy. De hoy izy ny zareo manana profo be diaibe reny, nisy be ny tanàna reny nijoro vavolombelona. De zafa fa aizany mpitandro filaminana tamin'izany fotoana izany, ary aizany video, maninona ny zareo no tsy nandefa video hatao profo? Diky zany fa tsy marina zany, satria raha io harimotany zareo ao, hatezerany zareo ao no lay vokam-pifidianana tsy araka ny kinendriny io, de tokony navoakany zareo mipirofo hitany maro anisa, hitany daholo be. Fa matoa tsisy profo mivaingana aseo de tsisy, fa reny olona reny a mety zavatra mena vola tany tena saina anao profo. Misy ihany koa pelle telefonika tiandraso fampianako atsika, pelle telefonika izay igny fanaovan'ny lalatiana sy olona anankiray manao témoignage hoe tsy fandikan-dalàna, fizarana vola, etc. Mpianako atsika ndraiky izy rehefa avy eo fa hoy zao hoe tsy napoiziny fitondram-panjakana ankehitriny faharesen'ny ankamarozan'ny kandida zay napetrana izy ireo, satria ny hevitra an'zareo fa ny vola dia mavita ny zavatra rehetra, kinanjy izay ny zava-misy. Fa nisy olona ny saina, nisy olona nanana feon'ny fieritreretra, nisy olona nijery ny hoavy sy nijery ny androany fotsiny izy. Fantan'izy ireo fa ilaina ny fanomezina, ilaina ny siramamy, ilaina ny menaka, ilaina ny vola, ilaina ny koveta. Fa hoy izy ireo hoe aharitra ao anatin'ny dimy taona ve tika hany nandeha ny fidy olona izay nitokisan'izy ireo fa afaka nova zavatra tsy filelaka fotsiny. Tsy lava resaka fa mirahatra tsika rehetra samy tenin'Andriamanitra dia enoy ary ny horonam-peo a appel telefonika izay témoignage hoy izy ire lalatiana mirahatra soa zavatra seho teny amin'ny manana eto vohitra zany a zay misy any tifidy tsotra de zavatra hitanay a alohan'izay a de tena nisy a ny fizarana vola, fitondrana ny olona mandeha misotro kafe, fizarana ny olona kafe siramamy, vidina le kafe siramamy de omena ny olona aloha amin'ny fifidianana. Ary rehefa tonga eo amin'ny fijerena lista hoe misy tsinanana karaha mpifidianana de mijery lista de tsy maintsy misy mifanontaniana hoe ifidy trois sa deux amin'ny tanana, ataony amin'ny tanana io, rehefa le deux no vidina de tsy misy mety mamadika ny mpijery lista fa ohatrany hoe tsy aty te zay fa numéro trois ny daholo no mitanany lista hitahita mihitsy ny mitanany lista, satria mitanany mandeha manizy miteny hoe numéro trois de izy efa hita hoe mpomba ny numéro trois mihitsiny izy de mampalahelo anay zay zavatra zay. Misy mahazo ray alina, misy mahazo dimy arivo, roa arivo, arakaraky le olona zany ny anezany an'lay izy de anontaniny misotro kafe sa tsy misotro de misy miteny hoe misotro de avy eo rebrebeny eo de numéro trois na sy ny fidina fa tsy asy ny fidi numéro de tao anandriny ady fifidianana mihiny hoentiny makeny le olona maromaro zahay zay netinay fitarainana tety izay sotra dina tompoko nandray fitarainanay.